Faran'ny herinandro izao dia atolotray anareo tsirairay avy ny arahaba finaritra ary tsy hitazona anareo ela izay fa andeha ho jerentsika miaraka ny sary voarain'ny zanabolana androany. Andian-drahona manify tato amin'ny faritry ny morontsiraka afovoany atsinanana ary nandalovana front iray kosa tato atsimon'ny nosintsika izay nandrafitra ny toetr'andro androany aloha dia ny ala izay malefaka sady tsy marin-toerana. Noho izany, ny toetr'andro vinavinaina ao amin'ny rahampitso alahady maraina, hisy ny orana malefaka aty amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo, andrahona ny andro aty amin'ny faritr'i Menabe sy Antsimo Andrefana, Androy ary Anosy, ary ny faritra sisa kosa dia hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tolakandro indray dia efa miomana amin'ny aro orana ny mipetraka any amin'ny faritr'i Melaky, Bongolava, Itasy, Vakinankaratra, Ihorombe, Matsiatra Ambony ary aty amin'ny faritra Menabe sy aty amin'ny faritra Atsimo Andrefana. Torak'izany amin'ny faritra Androy sy Anosy fa ho avy ny orotandrifindrahona arakotroka amin'ireo faritra ireo. Ary ny orana malefaka kosa anefa dia mbola hisy ihany ato amin'ny faritra Analanjirofo sy Sava ao. Faritra sisa moa dia maina hatrany ny toetr'andro. Mikasika ny maripana indray rahampitso maraina dia mahatratra 11 degré celsius izy raha oharina amin'ny androany dia somary hisy fiakarany kely izany any amin'ny faritry Vakinankaratra any izany ety amin'ny faritry ny afovoan-tany. Ho amin'ny faritra manodidina amorontsiraka kosa moa dia mahatratra 18 hatrany amin'ny 22 degré celsius ny ilany atsinanana ary 21 hatrany amin'ny 24 degré celsius kosa ho amin'ny ilany andrefana. Ny tolakandro ny maripana dia ahitana fidinany bebe kokoa, indrindra aty amin'ny tapany atsimon'ny Nosy, mahatratra 26 sy 28 degré celsius izany ho an'Anosy sy any amin'ny faritra Toliara iny. Fa ny mafana indrindra dia mbola hitantsika any amin'ny tapany avaratra, mahatratra 33 degré celsius mihitsy any Maevatanàna sy Mahajanga iny. Ho amin'ny faritry ny afovoan-tany moa dia 24 degré celsius ny mafana indrindra hitantsika eto Antananarivo. fa 22 degré celsius kosa ny mafana amin'izany maripana izany any amin'ny faritry Vakinankaratra iny. Ho an'ireo tanàna lehibe ivelan'ny nosy indray kosa ary dia hisy ny orana malefaka any Milan fa hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any Paris sy Johannesburg, ao Nairobi sy Bangkok no andrahona ny andro. Ny tolaka, ny maripana ho an'ireo tanàna sy nosy lehibe ivelan'ny mantsika kosa dia 16 degré celsius any Port Louis ary hisy orana tandrifin-drahona malefaka amin'izany. Any Seychelles dia hisy orana tandrifin-drahona koa 26 degré celsius maripana ambany hatramin'ny 30 degré celsius izay maripana ambony. Ary any Comores dia 18 hatramin'ny 24 degré celsius ny maripana ary hanorana tandrifin-drahona ny andro. Any Saint Denis dia hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro. Eto indray ary ny fotoana hifanaovantsika veloma mandra-pihaona amin'ny manaraka indray.